Ho an'ny professeur Ralson Roger dia tokony hisy ny mangarahara tanteraka ao anatin'izay rarabeny izay mba hialana amin'ny fisalasalana sy samihafa fanazavana ary. Eo amin'ny lafiny fanatantarana ilay izy angamba ndraiky procédure tsy dia hita zay olana classique ireny ary tokony andeha ho azy zany tsy tokony mipetraka ny aia kanefa raha izany ary a zay aia zay dia lasa misy nohony tsy dia fatokisan'ny natoka rehetra zany a ny mpandray an'ilay izy na le preneur zany manayary zareo a hoe tena atokisana tokoa ve izy ireo a ary inona ny antoka afahana milaza fa tsy isy zany a ny mofahoazana orinao ao moa zany reo le mananantoka reo le hoe petit porteur zany a mila fampiasa zay a mametraka zayzay angamba iveriko fa zavatra tokony atao a de hoe esorony zay a zay a dia manao any mangarahara tanteraka zany a aseho hoe reo le natoka na nandray azy ireo a movy a tena mendrika kokoa rehefa miala angamba zay a zay de iveriko fa sany sivany tetraka tsy azo